Sao de taona hoe katry lava letsy aho a. Tonga ity ny fotoana hampiarabantsika tratry ny asaramanitra. Ianareo vahoaka Malagasy tsy vaky volo no itodihako manokana amin'izany vaninandro lehibe izany. Azo lazaina fa tafapetraka izao ny rafitra rehetra ahafahantsika miroso amin'ny asa lehibe ho fampandrosoana ny firenena. Ny taona 2015 dia ho taona zina ho an'ny asa ho fampandrosoana ny firenena. Ity taona ity, tompokolahy sy tompokovavy, dia ataontsika ho taonan'ny fahadiovana sy ny fanadiovana. Hisy ny ezaka maro, hisy ny ezaka maro sy ny tetika maty paika hanalana amin'ny fomba maharitra ny fako eny an-tanàn-dehibe, indrindra indrindra eny an-drenivohitry ny faritra. Sao de taona hoe katry lava letsy aho a. Tsia letsy a. Tsia letsy a. Fa malahelo letsy aho a. Ny fiainan'olona tsy vita mora. Raha vao solafaka eo elah be ny mpanakora. Any mora kivy io tsy atao fa ao ambadika ao ny anjaranao.